Faly tafahaona anareo tompoko lahy sy tompoko vavy ary dia manasa anareo indray hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny vaovao izay tena misongadina tamin'ity andro androany ity dia ny famindram-pahefana teny amin'ny lapan'i Mahazoarivo teo amin'ny praiminisitry ny governemantan'ny tetezamita Andriamatoa Jean Omer Beriziky sy ny praiminisitra voalohan'ny Repoblika fahaefatra Andriamatoa Kolo Roger. Ny andinindininy avy hatrany. Mangetaheta fampandrosoana haingana sy maharitra ny vahoaka malagasy, raha ny voalazan'ny praiminisitra teo aloha Jean Omer Beriziky nandritry ny lanonam-pamindram-pahefana tamin'ny praiminisitra vaovao ny Docteur Kolo Roger ny maraina teo teny amin'ny lapan'ny Mahazoarivo. Mangetaheta fampandrosoana haingana sy maharitra ny vahoaka malagasy. Voatendry izao ny praiminisitra vaovao. Efa ela loatra no niandrasan'ny vahoaka malagasy, koa izay indrindra no nanapahako hevitra tsy hamonjy ny fivoriana an-tampony mikasika ny fitantanana ny fiaraha-miasa amin'ny fampandrosoana tany Mexico mba tsy hisian'ny fotoana very amin'ny fampandehanana ny raharaham-pirenena. Efa nivonona amin'ny famindram-pahefana hatramin'ny volana janoary ny governemanta izay notarihiko ary manantena izahay fa azo tanterahana anatin'ny fotoana fohy ny fanendrena ireo mpikambana ao amin'ny governemanta vaovao mba hahafahantsika miroso haingana amin'ny fampandrosoana ny tanindrazana. Nitondra teny fisaorana ho an'ny sokajin'olona samihafa ny tenany ary anisan'ny nisaorany ny fianakaviambe iraisam-pirenena sy ny mpiara-miombon'antoka ara-teknika sy ara-bola izay nanohana hatrany an'i Madagasikara tamin'ny fitadiavam-bahaolana hialana amin'ny krizy. Nosoritany fa miandrandra andro mamiratra ny vahoaka malagasy ary manana fahatokisana feno ny tenany fa hamerina ny Malagasy mpiray tanindrazana amin'ny toerana mendrika azy ny Praiminisitra vaovao. Ny Praiminisitra vaovao, ny Docteur Kolo Roger, dia nanantitrantitra nandritry ny fandraisam-pitenenany fa vonona ny hanatanteraka ny andraikitra izay nampandreketana azy ny tenany. Ambenteninao Andriamatoa Filohan'ny-pirenena Hery Rajaonarimampianina ny hoe fampihavanam-pirenena, fanjakana tan-dalàna, matanjaka sy marim-pototra no fototry ny fampandrosoana an'i Madagasikara. Ambenteninao koa matetika ny hoe fandriampahalemana, fitsinjaram-pahefana tena izy ary voalazanao izany tao amin'ny politika ankapoben'ny fitantanana ny firenena. Vonona aho ny hanatanteraka izany. Vonona aho. Vonona aho ny hamaritra izany ho politika isan-tsokajiny maty paika mba hisy fitraikany mivantana eo amin'ny isan-tokantranony. Efa niomana tamin'izany aho ary ny governemanta izay ho atsangako dia ho tompon'andraikitra manana traikefa sy fahaizana manao ilay ilaina amin'izany. Governemantan'ny fampihavanam-pirenena, governemanta misokatra, Governemanta manana vina, manana tarigetra sy manana planina mazava no hiaraka hifandray tanana, hihavana ho tombotsoam-pirenena sy ho tombotsoan'ny vahoaka Malagasy 22 tapitrisa. Nanao antso avo ho an'ireo tompon'andraikitra isan'ambaratongany ny Praiminisitra, na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana, mba samy hiara-hiatrika an-kitsim-po sy ao anatin'ny fitiavan-tanindrazana ny asa fanarenana maika. Anisan'ny nosoritany ny maha zava-dehibe ny famoronana asa, ny fanatsarana ny fotodrafitrasa efa misy sy ny fametrahana ireo fotodrafitrasa vaventy hafa. Dingana ahatongavana amin'izany ny fanatsarana ny fotodrafitrasa efa misy ary ny fametrahana ireo fotodrafitrasa vaventy hafa vaovao izay ajoro manaraka ny fenitra iraisam-pirenena toy ny tanàna vaovao, zone économique spéciale izany, mifandray amin'ny alalan'ny autoroute sy ny lalam-pirenena, mifandray koa amin'ny alalan'ny alalan'ny seranan-tsambo sy ny seranam-piaramanidina. manaraka ny fenitra iraisam-pirenena, sy ny sisa. Ho ataon'ny vaindohan-draharaha ihany koa raha ny voalazany ny resaka fampianarana sy fahasalamana raha tsy hilaza afa-tsy ireo. Tantara vaovao no mipetraka manomboka androany raha ny voalazany ary am-pavononana sy am-panetren-tena no andraisany ny andraikitra. Nanotrona ity lanonam-panjakana ity ny solontenan'ny fiadidiana ny Repoblika, ny filohan'ny andrim-panjakana maro, ny mpikamban'ny governemanta tetezamita, ny solontenan'ny fianakaviambe iraisam-pirenena sy ireo lehiben'ny masoivoho samihafa ary ireo olo-manan-kaja sivily sy miaramila maro.